tamin'ny voalohany ny teny ary ny teny dia tao amin'Andriamanitra ary ny teny dia Andriamanitra. Izy dia tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany ary izy no nahariana zavatra rehetra ary raha tsy izy dia tsy nisy nahariana zao zavatra ary izao na dia iray aza. Ary ny teny dia nitoriana tamin'ny zanak'olombelona hatramin'ny voalohany tamin'ny alalan'ireo fambara tsy takatry ny saina. Fa iza moa zany teny zany? Efa voaman'Andriamanitra avokoa ny zavatra rehetra. Tsy vitsy ireo mpaminany nanambara zany teny be arena zany. Teny feno fahazavana, notoriana sy natolotra amin'izao tontolo izao feno fahamazinana. Fa iza moa ny olombelona no hanamafy fo tahaka an'izao? Marina tokoa izany, maizina ny tany sy ny lanitra. Kanefa ny teny dia natao hitondra fitahiana, fitsahara, fanavotana mba hamonjena zao tany feno faharatsiana izao. Kanefa zinona moa isika no hanehoan'Andriamanitra fitiavana lehibe toy izao? Tiany aho, tena tiany ianao, tena tiany isika, ka nomeny antsika ny zanalahy tokony mba tsy ho very izay rehetra mino azy. Ary indro ny teny dia tonga nofo ka nonina tamintsika. Isay ty ve tsy mba hiara-kilalao amin'ny ankizy? Efa volalaona teo fa andolo mamaky boky. Ny sasany reto boky reto mantsy araka lazain'ny mpanjaka hoe mitondra fahendrena ary dia tena liana amin'izy ireo mihitsy ny aho. Zany ve? Ao hoe mba hiarantsika mijery zany. Tena mba mahafinaritra ako se izany fitendrinao valy izany fa tezany mba nahaizanao an'izy io. Zany, aiza koa izay mahay eo e? Davida mpanjaka no nampianatra an'izy ity tamin'izy mbola kely tany am-piandrasan'andro tany Natha. Izy tena mahay be Mba anaty koa izany, izy manana mpitendry ny Saoly mpanjaka taloha mba ampianao hoe za. Raisoary mivalianao e. Mety tsara zao akanjonao izao tena tsara be ane izany. Ka hiaraka hitsangatsangana amin'ny mpanjaka kosa raha arivako. Ny mpanjaka mihitsy nampanao anareto ane. Petrarina fa hibango voninareo aho e. Oela velona ne mpanjaka. Finaritra. Tonga hitsidika anao ry mpanjaka inatana mpaminany. Ampandrosoy. Oela velona ianao ry Davida mpanjaka. Finaritra. Araka resaka amin'ny fanaovantsika mpanjaka dia namaly anao Jehovah tompony maro ka nampitondra ny teny tamiko. Hoy izy. Fantatry ny tompo ny etaetanao. Fantatry ny tompo izay nifonao. Fantatry ny tompo izay fikasanao. Kanefa lalaka fanutin andeananao. Ekeo izany, ekeo misy japuni, mitery sy mitindu, lavitra izy, fazamata ujafa, izanu tenini, mianufa manakamba. Kanutayani, arinita.
sino safiriko anao ny janoko ka omanjakizay ifanjakany tsy very mainizay rehetra nataona ka ojainy toanao ireo taranakao eo anatreanao no itoerany ary ny fiandriananao itoetra omanjakizay efa voapitako taminao ary izay ny afatry ny tompo koa mangatadala anao ankehitriny andrahoanao miaramila oera velona ne mpanjaka mandehana aterinareo ny mpaminany zinona moa Jehovah tompo ary zinona ny mpianakaviko novombinao ambaraka kahitriny aho ary mbola ataonao zavatra kely aina aza izany Jehovah tompo fa indro efa voalazana koa amin'ny taranaky ny mpanomponao hatramin'ny mbola any aoriana lavitra azy ka inantsony no holazain'ny Davida aminao fa ianao Jehovah tompo no mahalala ny mpanomponao Torovan-drovana lahy aho zany andeha mba hiara hitsangatsangana miaraka fianakaviako eny an-dranomasina mba hisotra rano kokoa eny